Ny fampalalam-bao be ny tanana sivy amby fitopolo menada voafidy avy amin'ny faritra Sava no niona tamin'ny pasteur Mayola tetsy amin'ny birao tetsy ambodin'ny sotry ny alarobia lasa teo nandritra ny resaka ny fanaovan'ny rotonta moa no nilazany ireo olom-boafidy ireo fa vonona amin'ny fiaraha-miasa ny rotonta. Ny tanàna ny Mangatany no nisafidian'ny pasteur Mayola Mivatsy ireo mpiaradia aminy notsidihana io maraina io ka nisy ny fitaom-pivavahana lehibe izay nitanterahany teny an-toerana. Vahoaka sipiny marobe ny tonga nanotrona ity mpitandrina ity ka nilazany fa zava-dehibe amin'ny Malagasy ny fihavanana izay izahan'ireo vahiny sasampotehana amin'izao fotoana izao mba entina ampiadiana ny samy Malagasy ka hanaovan'izy ireo tantely afadrakitra ny harem-pirenena. Ny alarobia maraina teo moa dia be ny tanàna misy sasy amin'ny fitopolo avy amin'ity faritra Sava iny no niona tamin'ny pasteur Mayola teny amin'ny birao teny ambodin'ny sotry. Nisy ihany koa ny tafatafa izay nifanaovana tamin'ireto olom-boafidy ireto ka nilazan'ireto farany fa mila fampihavanana ny tena marina fa tsy sadasada ny vahoaka malagasy ary miandrandra fatratra ny iverenan'ny firenena amin'ny rafitra ara-dalàna. Laza moa ireo be ny tanàna ireo fa vonona ny fanometanana amin'n'ity mpitandrina ity amin'ny fampandrosoana. Tonga zegny pasteur, tegna misaotra anao zay zay tonga eto Antananarivo zegny renivohitrintsika Madagasikara, anao nanokatra varavarana aminay zegny, nagnantso zahay zegny efa karazana fampihavanana voalohany zegny aminay. Ka engani anao pastera satria misy mikinokinona fampihavanana koako zegny satria efa marobe zegny lay rana ndraika teto amintsika karatrakorontana ka mangava anao pastera zegny anyelagnelana amin'ny tsisy raha mandreko fa mampahilakilo ka mahita nyjaza eto Madagasikara indrindra eto andrenivohitra. Zay ny fiangaviana le olona fa mifaritra jiaby tegna maromaro n'eglizy tegna marigny izy ka mivôlagna hoe fa manana bazy anao tena marigny zay fa ny tegna irina be ny tanàna le fiara-miasa marigny fa zahay makatra ty de misy mitondra zahay igny tsy afeniny fa zahay kosa ndraiky miala tanàgna mba tsara mba mahazo vaovao ambara amin'ny vahoaka amin'ny tany ny alanay ka io moa misokatra amintsika le raha fa ny andro nisanganako zahay zegny efa voafepetra fa iodiny any fa tegna ny ezaka zahay zany mba hifaloja aminao fa tsy ny any foagna zegny le fotoagna hikoranina fa rehefa mandalo amin'ny faritra misy zay agny ianao magnataogna be ny tanàna isaka le kommune mba azahoagna mifanapatapakahatra. Tezakilan'izay dia fokotany dimy teto Antananarivo renivohitra ihany koa dia Mahazoarivo, Ampamantanana, Androntra, Ambohitsoa, Morarano no nanangataka fiaraha-miasa tamin'ny pasteur Mayola ka notolorany vanitany iray taonina ho an'ireo zoky olona sy fitaovana ho an'ny tanora mpanao fanatanjahantena toy ny baolina sy ny maillot ary ny kojakoja maro isan-karazany.